Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Evena, spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly nofantenana toro hanipitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena eto am-pizzeria na le JT. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba tompoko latsinainy fa roapolo ny volana aogositra tonga soa tanatin'ny fotoanany fampalalam-baovao iaranaty ny fahatarana noho ny fanatsarana izay tsy maintsy natao ireto ary ny vaovao izay ho atolotray sy rindra tahiry aminao izay iompana indrindra amin'ny lafiny politika ny fiainam-pirenena ny sosialy ary ihany koa ny vaovao ara-kolotsaina ao anatin'ny tapany faharoa miarabanao indray rindra tahiry. Miarabanidra Redoara sy ny mpijery ihany koa ary dia manasa anao izay hijery hatramin'ny farany le JT ho amin'ity androany ity. Hozantarintsika amin'ny à la une izany vaovao izany. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Tany amin'ny faritry Soavinandriana itasy ny filoham-pirenena io maraina io. Fotodrafitrasa fototra mipaka avy hatrany amin'ny vahoaka ny Soavinandriana itasy notokanana androany isan'ireo ny hôpitaly fandidiana vaovao toy ihany koa ny lycée teknika vaovao any an-toerana ankoatr'ireo dia mitondra fampitaovana ho an'ireo tantsaha amin'ny faritra itasy ihany koa ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina fotodrafitrasa fototra efa nampanantenainy filoha ireo tanteraka ireo hoy ny vahoaka tany an-toerana raha ny tafa indrindra izy ireo tamin'ny mora miarin-jatovo sy amin'ny Sarazafin-jatovo. Olona marobe no efa niandro ny fahatongavany filoham-pirenena androany teto Soavinandriana itasy. Fotodrafitrasa rososina raha teo no azon'ny vahoaka teto dia ny efitrano mpandidiana vaovao eto anivon'ny hôpitaly. Nanala fahasahiranana ho an'ny vahoaka ilay fisian'ny bloc opératoire satria zao ny raha ohatra zao ka misy vehivavy andeha hiteraka miala avy any le fianakaviany sy ilay ramatoa dia tsy fantany akory hoe isy fahasarotana dia ankehitriny no fisokafan'ny bloc opératoire dia raha vao hita hoe misy fahasarotana dia tonga dia ampidirina bloky. Toraka izany koa ohatra hoe misy marary vehivavy marary mandeha manao zaza-tsosokoditra izany hoe grossesse extra utérine ny terme médical falazana ihany azy dia tonga koa dia tsy alefa miakatra tsony fa tonga dia vitaina eto rehefa miakatra moa zareo dia na any Miarinarivo na any Tsolony-Mandidy indraindray aza any Antananarivo mihitsy. Notsindrian'ireo mponina ihany koa fa manala fahasahiranana azy ireo ny fahavitana izao fotodrafitrasa eo anivon'ny hôpitaly Soavinandriana izao. Misy tombony hoanay zany ilay izy ny azonao raha misy ny fahasahiranana avy ambanivohitra dia miakatra maketo efa mba vita. Rehefa tsy mandeha lavitra tsony izay zany ao anatin'ny fandidiana dia izay mahatonga ny fanalana fahasahiranana aminay tompoko. Mety izy tombony hoanay aloha izy satria mbola samba zao mba nisy an'izao. Tamin'ny fitondrana taloha tsy nisy an'izany. Tsy mbola nisy an'izany mihitsy teto. Tombony zany dia mba hoe raha tokony mba ho salama zany le olona tokony mba hoe ho avitra ny aina dia mbola milasa lavitra dia tsy avitra ny aina dia mba misy an'io dia mba avitra zany. Paly manazo an'io miamora ny resaka fitsaboana akaiky eto tsy mandeha lavitra tsony. Raha ny fahavitany aloha dia mahafinaritra mihitsy satria tsisy fahasahiranana tokony ho anay
satria hatramin'izay tsy misy an'io dia raha tsy an'Tsoromadidy dia any Miarinarivo indraindray aza Miarinarivo dia direct miakatra ka faliana ho anay aloha ny fisiny ary mankasitraka zahay. Tsy ny fahasalamana ihany fa nojeren'ny filoha ihany koa ny lafy ny fampianarana teto Soavinandriana androany. Nahazo trano vaovao, mahazaka mpianatra mahery ny 200 araka izany itsy ivitoerana itsy. Ny tontolon'ny fambolena, fiompiana, eo ihany koa ny fananganana sy ny lafy ny fitantanana no entina manofana ny tanora eto. Amin'izao aloha zao ny fisin'ity fotodrafitrasa vaovao ity tena marisika daholo ny ray aman-dreny mampianatra zanaka ety amin'ny lycée teknika. Zavatra ampianarina tokoa moa dia tena miatraika mivantana amin'ny fiainana andavanandro mponina. Faly ary nankasitraka ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ireo mponina teto androany. Amantaona ny maro raha teo no efa niandrasana ny filoham-pirenena hijery ity distrika ity hoy ny ben'ny tanàna teto an-toerana. Tena tianao izahay matotonga amin'ny tontolo ohatran'izao ary fonona marakarivo ihany koa ny anoananao amin'ireo asa rehetra izay ny maty matesanao ka nataonao teto amin'ity distrika ity. Na tsy voafidy tamin'ny loko politika ny filoham-pirenena azy ity solombavam-bahoaka voafidy teto Soavinandriana ity dia nanamarika ary ny haiko ny tenany fa betsaka ireo asa vita ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina sy ny fampandrosoana nataon'ny filoha teto amin'ity distrika ny Soavinandriana ity. Izao ray aman-dreny izao dia mametaka ny tena mifankatiavana. Tsy nanadiny nisaotra ireto vahoaka ireto noho ny fanotronan'izy ireo teto ny filoham-pirenena na mafisy ny fahiezaka amboly sy anorona zavatra maharitra trano ny tenany ho fitsinjovana ny fampandrosoana Madagasikara. Mila resy lahatra isika fa miara-mandroso mandeha makany amin'ny fampandrosoana fa mila miasa isika ary amin'ny alalan'ny asa ihany mampandrosoantsika ny firenena, amin'ny alalan'ny asa ihany nanaovako fanamby aminao fa tsy amin'ny alalan'ny zavatra hafa. Tsy afaka hividy volanao tsy afaka hividy volan'ny fananao na ny toe-tsainao fa izao resy lahatra isika fa tsy maintsy anatin'ny fampitokisana ny sandratan'ity firenena ity ka androany manavao aminao ny finiavako ampandroso ny faritra misy anao, ny finiavako manolo tanana anao amin'ny fampandrosoana ny faritra misy anao sy ny firenentsika fa tsy avelantsika raha tsy mandroso ny firenentsika ary tena androso tsotra tompokilay makasitraka tovovavy eo. Fiara fitaterana marary, fiara ijerena manokana ireo loza teraky ny loza voajanahary, fiara entina manampy amin'ny fanamboaran-dalana ao an-tampon-tanàna Soavinandriana ary moto miisa 20 ho an'ny ben'ny tanàna eto an-toerana sy ny manodidina no natolotry no filoham-pirenena ny vahoaka teto niaraka tamin'ireo fotodrafitrasa ireo. Fantatra androany ihany koa fa atomboka ny fanamboarana ireo lalana ratsy rehetra eto an-tampon-tanàna ny Soavinandriana. Izay mahakasika an'iny fa nisan'ny miara-dalana amin'ny vondrona voromahery ny Kung-Fu Wisa izany hoe miompeo amin'ny fanohanana ny filoha Hery Rajaonarimampianina ihany koa hoy ny grand maître Avoko. Ndika izany ny grand maître Avoko fa mandray anjara feno ho amin'ny fampandrosoana ny tanindrazana ny Kung-Fu Wisa izy ireo izay nankalaza ny fahavalany 30 taona ny Kung-Fu Wisa eto Madagasikara. Nandalany Madagasikara tamin'ny sazy iraisam-pirenena ny filoha Hery Rajaonarimampianina hoy ny grand maître Avoko. No mafisiny ihany koa fa efa ela nieretana tao anaty fahantrana ny vahoaka ka mila fanarenana ny firenena. Antony nahatonga azy resy lahatra ho voromahery na vondrona miaro sy manohana ny Hery Rajaonarimampianina. Mitovy fomba fijery amin'ny grand maître Avoko ihany koa ny mpikambany Kung-Fu Wisa izay efa misy ametsiny mahery manerana ny nosy ka vonona ny ompopeo amin'ny voromahery. Hitantaratra izany nandritra ny hetsika fankalazana ny fahavalo 30 taona ny Kung-Fu Wisa teto amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Naseho an'izy ireo ampabe maso teto
fa miara-dalana ny kongofo isasy ny voromahery. Fa ny kongofo ihany koa dia ao anatin'ny voromahery izay vondrona miaro sy manohana ny filoha Rajaonarimampianina. Feno zay rehetra zay dia malagasy zahay mandray anjara feno amin'ny fampandrosoana amin'ny maha-olombelona sy ny tanindrazana eto amin'ity Madagasikara ity. Tsy ivona fanambara tamin'ny fomba ofisialy ny 10 Aogositra teo ny fijoroan'ny voromahery fikambanana tsy mialon-jafy ahitana olon-tsotra, mpandrarà ary mpanao politika maneho firaisan-kina amin'ny fanohanana ny filoha Rajaonarimampianina amin'ny fifidianana amin'ny 7 Novambra mba ahafahany mahatratra ny vina ny fisandratana 32 Ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny fahafitony volana Novambra izay andraisan'ny kandida 20 anjara aloha hatreto raha ny antota taratasy izay efa naratsaka izy ireo androany. Misy amin'ireo efa nametraka ny antota taratasin'ireo no tsy mbola nahafeno izany ary mampanantena fanatitra ireo taratasy mbola tsy feno ny nivon'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana hatramin'ny rampitsorotana izy ireo kosa nifantatra fa tamin'ny alalan'ny fanangonan-tsony no nahafanrotsaka fa tsy natolotra antoko. Rinandriamalala sy Zora Andriatsalama no mitondra amintsika ny andinindiny izay. Iray andro mialohan'ny ifaranany ny fametrahana antota taratasy eny anivo fitsarana avo momba ny lalam-panorenana misy 20 mianadahy ireo nahatanteraka izany sy voan'ny androany roa ny omaly nanatra ny antota taratasy ny omaly Rasoamaka James avy amin'ny mamiko ny taniko izy izay tsy nisy antokona n'olotra saingy nilaza ny amondrona ireo sony 50 avy amin'ny olom-boafidy hamenona ny antota taratasiny. Taorian'ny Rasoamaka James dia nametraka ny antota taratasiny ihany koa Rajaonary Eric izay natolotra ny malagasy miray sy mifankatia. Ho an'ny androany ny fanesy ny fametrahana antota taratasy nanokatra izany ny maraina teo i Andriano Elson José Michel na fantatra amin'ny anarana hoe José Kely avy amin'ny Aroric ary nanaraka azy i Andriatseny Marcelin avy amin'ny Tafadiaby. Taorian'izay tonga nanatitra ny antota taratasiny ihany koa i Roland Ratsiraka izy izay nilaza fa sony 300 avy amin'ireo olom-boafidy eny fotony nahafahany nahafeno ny antota taratasy rehetra ilainy ankoatry ny antoko malagasy tonga saina. Nitondra ny antota taratasiny ihany koa i Randriamampiona Joseph Martin i Dadafara avy amin'ny antoko Fondation Totale de Madagascar. Taorian'izay i Bruno Rabaluely avy amin'ny Fanima i Jean-Pierre Rakoto avy amin'ny ray aman-dreny jiro-pirenena raha Davidson Andriapara ny firaisam-pirenena ho an'ny fafana sy ny fandrosoana ny profesora Stéphane Narson izay naniraka olona nahatra ny antota taratasiny namarana azy ihany koa i Emara Solovoanga avy amin'ny ezaka mampandroso antsika. Arak'izany tsy voatery ho kandida avokoa ireo rehetra efa nahavita nametraka antota taratasy raha toa misy ny tsy fampin'ny antota taratasy takina amin'ireo kandida amin'ny ora farany. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao hiditra ao anatin'ny tapany anaratsika ny actu isika amin'izao fotoana izao ka ny lafiny fanabeazana no hoarahantsika indray satria fantatra fa ivaly amin'ny alarobia izao farafahatarany ny fanadinana CEPE ho an'ny Antananarivo renivohitra. Efa mivaly kosa izany ho an'ireo Cisco maromaro tsara ny vokatra oharina raha oharina tamin'ny taondasa ho an'ireo farim-piadidy mpampianarana izay efa namoaka izay valim-panadinana izay fanazavana ary iarana amin'ny mpiardina Razafindramanina sy Kasa mbola manana. Efa nivoaka ny ankabeazan'ny valim-panadinana tany amin'ireo ivitoerana samihafa tamin'ireo farim-piadidy mpampianarana 420 misy eto Madagasikara ny 570 tamin'izy ireo no namoaka ny valim-panadinana CEPE feno toy ny tao amin'ny Cisco Vohipeny, Antsirabe faharoa, Antsiranana faharoa sy ny Maroava. Tsara ny vokatra tamin'ireo Cisco ireo. Raika amin'ny 20 isanjato ho an'ny Cisco Avaradrano tamin'ny taona 20 ity raha toka 15 isanjato izany ny taona 17 70 isanjato kosa ny tao amin'ny Cisco Anjorobe raha toka 30 isanjato tamin'ny taondasa 7 isanjato ho an'Ambohidratrimo raha toka 7 isanjato tamin'ny taona 17 farim-piadidy mpampianarana 7 tamin'ireo 420 kosa no namoaka ny valim-panadinana
ampahany. Izany hoe miisa 2.7 miisany 6 koa mbola tsy namoaka valim-panadinana amin'izao fotoana izao ka nisan'izany ny 6 koa Antananarivo renivohitra izay vinavinaina fa tsy maintsy mivoaka mialohan'ny larobia maraina ho avy izao zany ny valim-panadinana ho an'ny 6 koa Antananarivo renivohitra. Raha atao banky tokana dia nahitana fiakarana ny tampahafana ho an'ny kamaroan ireo 6 koa rehetra manerana nosy. Marina fao tanterahana ny 20 aogositra ho avy izao ny fanadinana manokana ho an'ireo mpiadina tsy nahavidy izany any amin'ireo faritra sasany eto Madagasikara. Efa tomombana ny fikarakarana rehetra mikasika izany raha ny fanazavana. Fantatsika moa zany dia misy 5 zany anisan'ny foibe-panadinana. Foibe-panadinana izay anatotosana izy io io foibe-panadinana 5 dia ao anatina 6 koa anankiroa dia Anosibe-Anala sy Sambava. Tsara ny mampatsiahy fa efa misy isan-taona ny fanadinana fiandry omanina ho an'ireo hanao fanadinana manokana. Rehefa vita ny fanadinana CEPE dia ny fanadinana BEPC indray no hiatrehana ary ao amin'ny kilasy seconde na ihany koa première no manomboka misafidy ny sokajy hisy ny tena ny mpianatra iray na sokajy scientifique izany na sokajy littéraire. Arak'izany dia 900 ny mpianatra misafidy ny sokajy scientifique raha eto Madagasikara. Mbola ambany io Anto Tanisa io ny tompon'andraikitry ny fandaharana asa EducMada isan'ny fomba nisariana ny mpianatra ho tia taranja siantifika kosa ny fampiasana numerika amin'ny alalan'ny mediatek tamin'ireo sekoly anjato nampiarana izany dia ny 400 n'ireo mpampianatra no efa mampiasa ity fomba fampianarana ity. Hoarantsika avy hatrany andindiny makasika izay. Ny 900 ny mpianatra eto amintsika ihany no misafidy ny sokajy siantifika raha ny Antotanisa voaray. Mbola olana kosa ny tsy fampin'ny antotan-kevitra sy ny fitaovana hoenty mampianatra izany. Fatahorana aloha voalohany indrindra no mahatonga le fitotonganan'ny ankizy siantifika eto Madagasikara hoe matahotra an'ilay traumatia siantifika. Ankoatra ny tahotra dia ny tsy fampin'ny fitaovana hoe tsy misy nitsony ny laboratoire hoe mbola miasa araka ny tokony ho izy. Napetraka arak'izany ny fandarana asa EducMad izay miompana amin'ny fampiasana ny mediatek na antotan-kevitra amin'ny endriny numerika ety mampianatra ny taranja scientifique, voakazik'izay ny mathématique, physique chimie ary ny taranja science de la vie et de la terre. Efa mahatratra anjatona kosa ny sekoly mampiatra azy io manerana ny nosy. Raha ho an'ny taom-pianarana 12 sy 17 izao, afa-po tamin'ny fampiasana izay mediatek izay ny 900 ny mpampianatra, 900 tahak'izay ihany koa no hoan'ny mpianatra. Na izany aza hitantaratra amin'ny taremarika naseho teto fa misy fienany ny fampiasana izany. L'utilisation fréquente ho an'ny mpampianatra zao mbola 60%, ho an'ny fampiasan'ny mpampianatra anazy mandritra ny cours 40%, ary ny accès libre dia fisokafan'ny salle tsy misy mpampianatra manara-maso ho an'ny mpianatra zany manovo fahalalanao iny zao no 75% ary ny farany fahafahan'ny mpampianatra fampiasan'ny médiathèque en cours mbola 40%. Misy ny fivoriana ny arahan'ireo talentsekoly mampiatra ny fandarana asa EducMad ka nanaovan'izy ireo tombana sy nandiniana izay zava-baovao ho atolotra ny mpianatra ao amin'ny taom-pianarana manaraka. Izay mikasika an'iny fa anisan'ny vaovao iray mahalinina antsika mpanaraka ny vaovao ihany koa ny fananganana tsy ho ela ilay ivitoerana manokana hanatobiana ireo déchets radioactifs eto amintsika. Isa mampiasa izay akora miteraka ny déchets radioactifs izay ny ivitoeram-pikarohana ary ny hôpitaly ihany koa nefa ireo orinasa vaventy no amafisin'ireo manampahaizana kosa fa tsy marina ny feo milaza fa hampidirina eto Madagasikara ny déchets radioactifs avy amin'ny firenenkafa any ivelany nanangona ny vaovao momba izay miaro soro Jiravaka Dolphe Rakotinyainy. Niteraka RSAB nampikorotan-tsaina ny mpanara-baovao teto amintsika ny Tsaony Ely milaza fa alefa eto Madagasikara ny déchets radioactifs avy amin'ny firenenkafa any ivelany. Pako radioactif misy 2 karazany.
mety arininy avy any ampitan-dranomasina any ariny aty amin'ny tany an-dalam-pandrosoana ty Madagasikara. Tsy haiko aloha nonono hoe misy nitady andefa eto ny lefako. Nanamafy anefa ny manam-pahaizana fa ny ivitoeram-pikarohana sy ny laboratoara ny hôpitaly ary ny orinasa vaventy no mampiasa akora miteraka ilay antsoina hoe déchets radioactifs ary tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra ny talata 14 Aogositra ny fametrahana ivitoerana manokana anatobiana ireo déchets radioactifs avy eto amintsika atsangana tsy ho ela arak'izany izay ivitoerana izay. Dia zay no mahatonga ny gouvernemanta malagasy miaraka amin'ny AUEA na ny agence internationale ny énergie atomique izay manofana ny technicienne sy ny tompon'andraikitry ny fanjakana malagasy amin'ny ananganana ny fobe zany anangonana an'ireny fako nucléaire reny eto Tananarivo any amin'ny faritra Tsimotsiminy no asiana anazy dia zavatra anankiroa le izy ny fanangonana azy sy ny fametrahana azy anatina conteneur voaro zany zay zavatra anankiray fa ny faharoa koa dia ny fanatobiana azy sy ny fiarovana an'ireny fako reny. Araka ny fenitra takin'ny AIEA na ny Agence internationale de l'énergie atomique atokana amin'ny toerana anankiray ny déchets radioactifs avy amin'ny laboratoara sy ny toeram-pikarohana ary ny orinasa vaventy sy ny hôpitaly efa misy raha teo ny lalàna mandrara ny fampidirana déchets radioactifs eto Madagasikara. Déchets radioactifs ampiasaintsika eto Madagasikara zany hoe na avy amin'ny laboratoire de recherche ohatra ny NSTN, laboratoire de radioisotope, faculté des sciences, misy koa any amin'ny province manao koa manana laboratoire reny ilaina amin'le ohatra hoe source étalon anaovana calibrage ny appareil de mesure. Misy koa amin'ny hôpitaly centres médicaux mampiasa source de curithérapie, radiothérapie, médecine nucléaire hitsaboana ny cancer isan-karazany. Dia misy koa amin'ny industrie mampiasa jauge de niveau, sahala amin'ny d'épaisseur, jauge d'épaisseur, jauge de densité amin'ireny orinasa lehibe ireny tahaka ny Ambatovy, QMM sy ny namany. Raha teny zao ohatra hoe cobalt 60 ampiasaina ny amin'ny radiothérapie dia mila hotomboana 10 taona ny période radioactive zany hoe zay zany isaky ny 10 taona izy dia miaina ny atsasany miaina ny atsasany ny heriny zany hoe mila 10 taona zany polon'le période radioactive dia fa anamora ny fanaraha-maso ka afahana mikajy ny tontolo iainana sy miaro ny fahasalaman'ny mponina ny fijoroana izay ivitoerana manokana anatobiana ny déchets radioactifs eto Madagasikara izay efa naneho ny fahavononany amin'izany raha teo ny fitondram-panjakana malagasy. Zay ny mikasika an'iny fa fantatra izao eo amin'ny lafiny asa fa azo torohina eny amin'ny ady amin'ny kolikoly eny amin'ny birao miady amin'ny kolikoly ny mpanao kolikoly aranofo. Endrika kolikoly izay mbola tsy mahazatra amintsika eto Madagasikara ny kolikoly aranofo saingy efa miresaka izany ary dia efa manjakany amin'ireo firenen-kafa sy ny sehatra maro eto amintsika ihany koa izay kolikoly aranofo izay fanadihadiana avy hatrany. Manimba ny fahafahan'ny olona miditra amin'ny sehatra iray ny fisian'ny kolikoly. Ataon'ny olona fitaovana idirana amin'ny kolikoly aranofo ny fanomezana takalo ny vatana amin'ny tombotsoa tiana idirana. Eto Madagasikara mbola ambany ny tahan'izy io. Amin'izao fotoana izao dia miroso amin'ny fanadihadiana momba fisehony eo amin'ny fiarahamonina ny tompon'andraikitry ny Bianco. Matetika antsika miresaka hoe raha kolikoly aranofo zany ny vehivavy no tena matetika hoe tratran'izany. Fa io fanadihadiana zao dia mametraka hoe tsy ny vehivavy ihany fa na ny lehilahy koa dia tratran'izany kolikoly aranofo zany ihany koa. Ary hita hoe misy sehatra maro be, sandraka amina sehatra maro be zany misy injany sehatra ny kolikoly aranofo zany. Eo ny sehatra ara-ekonomika moa izay matetika any amin'ireny orinasa sy ny sisa ireny. Eo koa nefa ny sehatra ny fampianarana. Eo ihany koa ny sehatra ara-kultoraly. Misy sehatra maro be zany
dia ahitana an'izay any amin'ny lafiny ara-tsosialy ihany koa dia hita fa misy misandrahaka amina lafiny marobe zany ilay kolikoly aranofo. Manoloana izany nametraka paikady hampidinina ny tany kolikoly aranofo ny birao misana ny ady amin'ny kolikoly ary vonina ny anasazy izy ireo. Misy eo amin'ny endrika maro ihany koa izy ity ary miteraka fiantraikany eo amin'ny andavanandron'ny olona. Olona no tena jerena le mahalehilahin'ilay olona sy le mahavehivavy an'ilay olona dia hiaran'ny kolikoly izy dia inona ny tokony atao satria ny tanjona amin'ilay izy tsy dia tena hoe sehatraiza loatra ne fa ny tanjona voalohany dia izao manentana ny olona hoe rehefa hainao ny tratran'izay toroy ary le izy toroy le izy fa tsy ny kolikoly manome vola ihany na mandray vola ny tokony toroyny fa rehefa ohatra ianao ka mandeha mitady asa ianao ohatra na mandeha hiditra amina fampianarana anankiray na sinsisa raha ohatra ka angatahan'ny olona aminao tambony aranofo mba hahafahanao mahazo ny tombotsoa dia tanjona voalohany amin'izy ity zany hoe toroy zany hoe mifandraisantsika tsirairay andraikitra na iza zay voakasika zany kolikoly aranofo zany zay zany nitanjona anatin'ny fanadiadiana fa tsy le hoe sehatra loatra. Nisy ny atrikasa ny fampizarana traikefa momba ny kolikoly aranofo ny alakamisy teo. Atrikasa izay nandraisan'ny Bianco, ny PNUD ary ireo olona avy amin'ny sambandraram-panjakana maro anjara. Eo amin'ny sehatra ny fandriam-pahalemana indray dia mitohy ny hetsika opération force de frappe ataon'ny mpitandro filaminana eto andrenivohitra. Nahita mbokan'izany satria jiolahy iray indray no lavon'ny polisy avy ao amin'ny fipiteny Andraisoro ny herinandro lasa teo maro ny ampangana azy ary dia anisan'izany ny fanafiana izay nahafatesana polisy iray teny Akadindramamy herinandro lasa ihany koa izay. Jiolahy iray no lavon'ny polisy ny 12 Aogositra lasa teo teny Andraisoro. Tamin'ny alalan'ny fampitam-baovao avy amin'ny tsotra no nahafantarana ny toerana nisy azy. Voatery mitifitra io jiolahy io ny polisy raha ny fanazavana no ny tena nikasa itsoaka ary aka fitaovam-piadiana teny amin'ireo polisy. Antony maro no ny ampangany io lehilahy io raha ny fantatra mantsy dia efa nokarohany ny taona 17 no ny resaka fisolokiana andraikitra ho komandiny tafika izy. Voalaza ho tafiditra amin'ny trangana fanafiana maro teto andrenivohitra ihany koa ny tenany. Anisan'izany ny fanafiana izay nahafatesana polisy iray teny Ankadindramamy herinandro laza izay. Ayaina ho tomponatoka tamin'ny fakana ankeriny izay nitranga teto andrenivohitra ihany koa izy satria mbola nahatrarana moto roa fampiasa amin'ny hetsika fakana ankeriny tao aminy. Eo ampitadiavana ireo jiolahy hafa namany ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao izay mbola ao anatin'ny hetsika opération force de frappe tanterahan'izy ireo hatrany. Iny sarina koa no entsika mitondra amin'ny vaovao avy any ivelany. Manodidina ny 200 ireo fianakaviana koreana tatsimo niaona indray tsy lavitry ny sistany ao Korea avaratra tsy niaona nandritra ny 20 taona izy ireo vokatry ny ady teo amin'ny Korea rotonta tapitrisany ireo voatery nisaraka tamin'izay fotoana izay 20 ora monja nefa no ahafahan'ireo fianakaviana ireo mifanatry dava indray. Tao Sokcho tanàna tsy lavitra ny faran'ny sistany Korea avaratra no nahafahan'ireo fianakaviana koreana tatsimo anjatony mifankahita indray. Ny ankamaroan'izy ireo dia izay vao hifanatry dava voalohany amin'ny havany. Ny ady nahafahana nitranga tamin'ny taona 50 sy 700 hatramin'ny 3 sy 700 ambizara ny Korea avaratra sy Korea atsimo no nahatonga izany. Tsy afaka namonjy ny fianakaviana intsony ireo izay tafasaraka tao anatin'izay 20 taona izay. Tsy mbola nisy ny fifanarahana nosy ny havana teo amin'ny Korea rotonta ahafahan'izy ireo hamonjy ny taniny. Voarara ao anatin'izany ihany koa ny fifandraisana. Saingy fotoana iray nitaratra ny fanombohan'ny fifanantonana eo amin'ny atsimo sy avaratra. Ny famelana tsikelikely ireo fianakaviana tafasaraka iona indray. Ny taona 2000 koreana tatsimo manodidina ny 3 alina sy 1 hetsy no nandefa ny anarany ho tsongaina ho isan'ireo ahita indray ny fianakaviany saingy maty avokoa ny atsasa manilan'izy ireo no ny fahaterana. 7 alina sy 6 ireo no voarakitra tao anatin'ny boky ny gouvernemanta ny Korea avaratra ary taorian'ny fisariana ny anarany dia 7 tamin'izy ireo ihany no nahazo alalana hahita indray ny havana. Efa misy 100 taona ny fianakavian'ireo koreana tatsimo tsy nahita ny fianakaviany. Mahery ny 20 taona avokoa ny ankamaroan'izy ireo amin'izao fotoana. Misy ny tsy mifankatadidy saingy hiezaka hamerina indray ny tantara raha ny fanazavan'izy ireo.
voafetra ny fotoana hifankahitany reto koreana tatsimo ireto amin'inona avana satria 20 ora monja no nomeny fanjakana koreana tavaratra azy ireo. Amin'ny alarobia izao ny voatery hisaraka izy ireo ary mety ho izay no fotoana farany satria efa antitra avokoa ireto koreana tatsimo tsy afaka hamonjy ny havany intsony ireto. Fanomboka malikosa ny fivahinianana masina atao an'ny Lamek dia ny Hajj amin'ity taona ity manodidina ny roa tapitrisa ireo olona tonga nanatrika ny fotoana ao Arabia Saodita. Ny Hajj no iray amin'ireo foto-kevitra lehibe hijoroan'ny finoana silamo ary dia angatana amin'ireo mpino na dia indray mandeha monja eo amin'ny fiainany aza. I Lamek no toerana isan'ireo mavory mpino betsaka indrindra eradany isa-taona. Tsy mahasaka an'ireo mpino tsy hanatanteraka atsakany sy andavany ny fivahinianana ataon'izy ireo ny hafanana efa hananika ny 40 degré any Arabia Saodita amin'izao fotoana. Tonga marobe ireo silamo ary misy ihany koa ireo mpizahatany hijery mivantana ity fotoan-dehibe ho an'ireo mpanaradia any Mahome ity. Misalotra akanjo fotsy tsy mizaitra izy ireo satria hanatanteraka ny fiakarana ny Mont Arafat, toerana nanomezan'ny Mahome ny afatra farany. Mivavaka amin'ny wallah izahay mba nomezana indray ny fandriam-pahalemana angatanay aminy koa ny mba hahafahan'ny olona rehetra miaina araka ny tokony ho izy. Roa tapitrisa eo ireo olona ao Lamek hatry ny omaly manatanteraka ny Hajj. Mpinona olon-tsotra avy amin'ny firenena maro eran-tany no tonga eto. No io dia vondrona mpandika teny 20 no ampiasaina hanampy amin'ny torolalana ho an'ireo mpitsidika. Aritra 3 andro ny Eid al-Adha aorian'ny fianiana ny tendrombohitry Arafat izay arahana vavaka dia miditra amin'ny fanaovana sorona amin'ny alalan'ny ondry ireo silamo ary faranana amin'ny fitoram-bato any Satanana ny lapidation de Satan. Ankoatra ny dika teny dia namafisina ihany koa ny fitandrona ny filaminana dia nitohana ny hain'ireo mpitsidika sy hisoroana ny loza mety hitranga. 3 taona lasa tokoa izay no nahafatesana olona 320 tao Lamek vokatry ny fifanosehana nandritra ny Hajj. Iny ihany koa no manakatona ny tapany voalohany ary amin'ity takariva ity aorian'ny dokam-barotra isika dia iverina eto indray hijery ny akon'ny ara-panatanjahantena sy ara-kolotsaina ny hetsiky ny kung fu isa tao amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena tao Mahamasina, hijery ny vaovao insolite sy ny hoy ianao.